Ireo tsiambaratelonao Na ny tsikinà ihany koa ny tomany Amin'izao fiainana izao Tantarao ho ahy Yeah, yeah Reo nofinofinao Aza kobonina ny anatinao any Fa ataovy manakorenina izao tontolo izao Ireo mibaby mavesatra Matsiaro mangirifiry Manana finoana fa mbolo tanteraka ilay nofinao iny Na ireo valaka sy ketraka efa matsiaro reraka amin'ny feran'io eo aby Atraika ao ny lopazana ary eo ambony andray ianao amin'ny fony Apetraho am-pelatanany iray ny fiainanao Apetraho am-pelatanany iray ny fiainanao e Apetraho am-pelatanany iray ny fiainanao Apetraho am-pelatanany iray ny fiainanao Ireo sedram-piainana mandalo fotsiny ihany Na ho lava aza ny alina hiposaka eo foana ilay masoandro e Na ireo varavarana toa nihidy tsy hay nofohainina Tapitalaka aleha miandrandra anao ity tany e Ankino aminy ao ambony aza misalasala intsony Na inona manjo anao dia izy ihany no fanafody Ankino ary aza asiana fanontaniana koa Na inona manjo anao dia izy ihany no fanafody Ireo mibaby mavesatra mahatsiaro mangirifiry Manana finoana fa mbolo tanteraka ilay nofinao iny Na ireo valaka sy ketraka efa mahatsiaro reraka amin'ny fiainan'io aho eh Atraka ao ny loha ary eo ambony andray amin'ny fony Ireo mivady mavesatra mahatsiaro mangirifiry Manana finoana fa mbolo tanteraka ilay nofinao iny Na ireo baraka sy ketraka efa mahatsiaro reraka amin'ny fiainan'io aba Atraka ao ny lopazana ary eo ambony Handray anao amin'ny fo. Dia izay no entintsika nanombohana an'ity fiarahana eto amin'ny fandaharana Destination Malagasy ity. Aleo aloha za haka toerana tsara. Miarahaba anareo telo mirahalahy dia tonga soa indray Njara ato anatin'ny fandaharana Destination Malagasy. Ie, faly miarahaba Mirna dia faly miarahaba antsika rehetra any an-tokantrano. Hisolo vava an'izy mitsam reto androany fa Ka zay indrindra. Ohatran'ny tsy manana micro hono ry lerony dia Paco a, ny ato amin'ny caron, percussion, dia i Damira, Miranto a, ato amin'ny clavier. Ao anatin'ny tarika mira- mandrafitra ny tarika Anjara Marcel izy mitsam reo. Mbola misy anankiroa any, telo, fa reo aloha zany nentina tandroany. Dia Miranto moa, Miranto? Miranto efa Miranto, miaraka ie. amintsika foana, efa nisy fotoana fa i Paco zao vao hoe tazantsika eto an-tanàna dia tonga soa Paco a! Misy an'ilay hanihany kely izay tao ambadimbadika tao, ohatry ny ahoana ilay fiarahabana ry Njara? Ohatry ny ahoana ilay izy? Salama daholo e! Ie, ohatr'izany ho feeling rehefa ato amin'ny Destination Malagasy ato a! Ah, milay, milay izy zoky iny ka! Milay ilay zoky! Zay, zay manko ny an'ny an'izy telo mirahalahy teo hoe ataontsika ohatry ny ahoana ilay fiarahabana dia izay izy izay. Salama daholo e! Farany sisa e! Inona moa izany? Zay e! Zay sûr e! Ie. Ho ravahantsika ny mozika, ny fiarahana, dia misy hatrany anefa ny vaovao tsara ho fantatry ny any an-tokantrano ihany koa satria misy ny vaovao mahakasika an'izany Njara Marcel izany. Dia raisiko amin'ny seza mihaja ihany koa i Njara dia avy eo tsika miverina indray milona tanteraka ao anatin'ny mozika mahafinaritra be izay hoentinareo telo mirahalahy hoentina handravana an'ity fiarahana ity. Raikitra? Ok, raikitra be. Ndao ary. Dia tafapetraka soamatsara eto amin'ity seza ity aloha izay mianadahy Njara ny ato an-tanàna araka ny teniko ombeny ombeny hoe satria izay ihany koa ny fangatahan'ny besinimaro hoe ohatran'ny matsiro koa izao ry Merina raha ohatra hoe Njara Marcel ihany koa no mihinana live acoustique ao an-tanàna ao dia hoy izahay hoe andraso fa alamintsika amin'ny fandaharam-potoana e! Sady Njara ange efa akaman'ny record, akama be loatra indray ary. Sûr mihitsy e. Ie. Ny fanenantsika sy Njara farany tany anatina toerana fikotranana iray an, tamin'ny interview antsika farany teto, dia tamin'izay fotoana izay ianao mbola tao anatin'ny MG 261, dia misy clip vaovao fa mihodina be izay efa alefanay matetitetika eto amin'ny fandaharana, dia ohatran'ny mahita anarana hafa indray aho, dia ahoana indray ny mahakasika an'izay? Njara Marcel zany avy ao amin'ny MG 261, zany hoe tranom-pamokarana anankiray izy io, izay isaorana an'i Monsieur Lala raha mijery any izy an, Monsieur Lala any Paris moa izy zany, de nanosika mpanakanto be dia be izy tao, de za anisan'ny tao, de taty aoriana moa zany te hikopa-kelatra kely aho zany e. Ohatran'ny hoe mba mba te nisy faniriana, faniriako hatram- hatramin'izay nanaovako mozika mihitsy ny hoe mba hanangana maison de prod zany. De zay no nahatonga an'le ambio, ambio an, ambio, azavaiko kely le ambio. Le ambio an, nisafidiana an'le anarana ambio, hitanareo amin'ny le clip amin'izao zay mandeha amin'izao de misy ambio foana ny amin'ny voalohany. Maison de prod noforoniko mihitsy izy io zany an. Ny tenako aloha zany no tena hoe ny tena hoe ataoko artiste ohatran'ny hoe ataoko hoe cobaye angamba zany raha anaty anaty inona moa zany ohatran'ny hoe zay e. Misantatra azy voalohany aloha Misantatra e. azy voalohany satria satria hoe satria hoe efa fantatry ny olona sy ny ohatr'izany de hoe maninona moa raha ny tena ihany aloha ny ny hanao azy. I be dia be koa ny artiste efa ao an, efa miara-miasa ao, Tsanta zao, Nampoina Pazapa, ie, miara-miasa aminay ao daholo zareo, be dia be, fa mbola eo amina période-na hoe lancement tanteraka mihitsy zay. Ny Ambio moa zany an, maison de production zany hoe misy studio d'enregistrement an, de misy Tonga de famokarana clip an, tonga de production du début à la fin mihitsy. Tonga de rehetra rehetra hoe fa le mozika vonona vita mihitsy zany. Ay. De ny anton'le ambio, zay vao zay vao hiverenako kely le izy. Le ambio an, instrument malagasy le hitanareo le hazo kely le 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 anankiroa le mifampikapoka. Iny ny atao hoe ambio. Ohatran'ilay nampiasain'i Paco teo Non, ve sa iny hafa? iny baguette, ba Baguette. inona moa inona moa filazana iny? Ba ba ana batteur iny zany. Ah. Fa le gasy mihitsy, ohatran'ny Eh, hazo mihitsy le izy de ah. le tak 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 tak. Iny Ohatran'ilay iny. fanomezana top Oui, rehefa fanomezana Ah, métronome. ah. Ohatrohatran'ireny. Iny zany le nisafidiana an'ilay izy hoe Maromaro izay mantsy no tena niketrika an'ilay izy hoe ahoana ny hahatomombana an'ity sy ny tariny dia ohatran'ny hoe tsy maneno ny hazo raha tsy mifampikapoka. Dia izay ny anton'ilay hoe ambio. Dia maromaro izay hoe mpinamana maromaro nanao an'ilay izy dia hoe ohatr'izay. Ie. Inona ny tanjona? Inona ny tanjona ao anatin'ilay hoe hamorona amin'izay fa tsy ho entin'ny hafa? Ny tanjona izany tena hoe hi-conserver an'ilay Le mozika tendrena satria zay koa no tena antony lehibe nampisy an'i Zara Marcel hatramin'izay ka hatramin'izao nitiavanareo anah any an-tokantrano any hoe tendrena foana le Njara Marcel matetika any anaty mariage angamba hoe zay vao misy hoe instrumental mandeha fa mbola mitendry foana ihany aho ao ambadika ao de hoe hi-conserver-na an'izay culture zay zany hoe Hoe andao hanao mozika tendrena. Manao beat making ihany zay aho fa rare be, tena hoe indraindray ihany. Fa efa mahafantatra daholo zao ny artiste Efa maro koa ny niara-niasa taminay tao a. Nisy an'ilay loko iray tao amin'ny Palais de Sport izao dia izay no namokatra ny feo. Feo dia tao ny horonantsary natao tao amin'ny studio. Ho an'izay mbola tsy nahita dia misy hoe loko iray izay any amin'ny YouTube any. Dia izay no namokatra ny feo sy ny ny feo izany e, fa ny sary moa izany tao an-trano tao tao ihany no natao fa dia izay ilay tanjona hoe hi-lancer artiste hoe tena manan-talenta dia hoe zavatra mipetraka ny atao ohatry ny ataon-dry Mahaleo sy ry Ambondrona sy ny tariny ireny e. Zay mbola zandry kely tamin'ireny efa nalaza be fa izao moa izany vao mba nanana occasion hoe tonga amin'ilay toerana angamba, mbola tsy dia tena hoe tonga amin'ilay toerana ary fa hoe andalana Afaka mbola manatanteraka an'ilay nofinofy ihany manatanteraka, koa. ie. Ie. Hoy zoky Lola izay hoe be resaka be aho fa aza tsiny. Hoy zoky Lola izay satria miaraka miteny foana, be dia be ny conseil nameny hoe aza ajanona raha tsy légende ozy. Fa rehefa légende elah dia rehefa légende elah dia mety foana ny atao. Hay, ok hoa ry zoky. Kopa-tanana ho an'i zoky Lola fa zoky mahafinaritra be. Mahafinaritra Zoky be. ara-mozika tena milay be lery dia. Tena marina mihitsy izany. Ie. Mpimaso an'i Lola ihany koa. Fa efa Hitako miteny- mandalo ato matetika mihitsy. Aa, ny le ezahana koa izany apetrakitsika foana izay hoe marina hoe ny vao misondrotra asongadina fa tsy tsy azo adinoina ihany koa anefa fa raha tsisy an'ireo légende ireo an, mety tsy nanaraka nanao mozika tahaka izao ihany koa ianareo. Dia izay ny sehatra ny eto amin'ny Destination Malagasy indrindra hoe anisan'ny ho havaozinay sy hanao ezaka bebe kokoa an'izay hoe omena sehatra avokoa ny rehetra. Izay ny mahakasika an'iny fa ny projet anao faraparany teo ihany koa ny resaka hoe seho an, dia nisy ny fiarahana niaraka tamin-dry ry Ayam, nisy ny fiarahana niaraka efa voateninao teo ihany ry Tsanta sy ny namany hafa, dia raha tsy diso koa aho ilay tamin'ny fetin'ny mpifankatia niaraka tamin'i Nani, ireny ve hoa Njara aho efa manana fomba fijery hoe reto no ohatry mitovitovy feeling amiko na mitovy design no nahatonga an'ireny sa manao ahoana mahakasika an'ireny satria tsy haiko na diso aho an fa za mahita hoe misy sivana be zany ho entinareo rehefa manao hetsika toy ireny. Ie, le sivana moa zany eny e, nenahy zany rehefa antsoina organisateur anakiray aho de rehefa Mety amiko le artiste de manaiky foana aho hoe za moa zany mba tsy de misy hoe olana firy amin'iza n'iza zany fa fa de na ny technician ary ao ambadika ao hoe njara io e ok za tsy tonga de tsotra be foana miretraretra ny tamin'ny nanambatra anay sy ry Ama sy ry Johanne sy Netex sy Nampoina reny zao a Tena tena le organisateur Le mihitsy organisateur. no nisafidy hoe hoe reto tsara miaraka satria presque manao mozika tendrena daholo ny izay tanora ireo zany ataoko hoe izay tanora nampiarahan-dry zareo tamin'ilay izy de de izay no ny antony nisafidianan'ny organisateur an'izay fa Za rehefa manao spectacle tsy tsy misy fotoana zao mankany Ambatondrazaka ampiarahan'olona amin'ny PDP, ampiarahan'olona amin'ny Jolito, ohatr'izany fa mandeha satria asa le izy de atao ary tsy hananako olana le olona, tsy hananako olana ny organisateur, matoa koa ny organisateur zany misafidy hoe i anona sy anona no ampiarahana mety misy zavatra hitany any. Satria manko tsy izay artiste rehefa manao tournée any zay vao makany am'le toerana hoe hay ve tian'olona ohatr'izany ny hirako e! Aty amin'ity dezaka be ty de iny le sensation hoe waouh milay be ie de za za tena hoe tsy tsy misafidy e, tsy misafidy zany mihitsy hoe sy anona na i anona fa mety daholo amiko. Ie. Tsara fantatra izay. Mankasitraka Anjara nitondra an'izay valinteny izay fa tsara ho fantatr'tsika mpanaraka ihany koa fa Anjara koa tonga dia henjana be koa raha hilalao vazona tropical fa rehefa misy fotoana izay mba manala azy ohatr'izao dia eo aloha mba siohana kely dia efa raikitra e. Eny ary e. Andao horavahantsika mozika indray satria tsapanay be hoe liana be nareo an. Dia horavahantsika an'ireto mozika roa anisan'izay tena hoe maha Babo be ireto a, ho mandrakizay sy ny azafady. Raikitra? Sur. Ndao ary. Latsaka tanteraka e. Ianao ilay nampitoboka ny foko, ilay nampiova ahy. Ireo fotoana mamy nitondrano ahy tao anaty tontolo tsy haiko intsony. Fa tomboka vatsa ato am-poko, sanatria ireo hosoloko. Toy ireny anaty horonantsary, fitiavana foana ny hafarana. Fa sanatria raha hiova loko, omeko loka afindray ny foko. F'ianao no andry ny fo. Aina-tsika roa. Eny maro ireo tsy mino ny fisian'izany fitiavana izany. Fa ho asehontsika androany f'izaho sy ianao no porofon'izany. Yeah. Fitia mandrakizay ho sanatria ny hoe mandalo fotsiny ihany. Ka na sendra tianako tomany, tsy natao hampiova fa mbola mitombo hatrany. Fitiavana tsy ho lany, ilay fitiavana tsy ho lany oh. Ilay fitiavana tsy ho lany, tsy ho lany eh, eh. Tomboka vatsa ato am-poko, sanatria ireo hosoloko. Toy ireny anaty horonantsary, fitiavana foana ny hafarana. Sanatria raha hiova loko, omeko loka afindray ny foko. F'ianao no andry ny fo, ho mandrakizay ny antsika roa. Fa tomboka vatsa ato am-poko, sanatria raha hosoloko. Toy ireny anaty horonantsary, fitiavana foana ny hiafarany. Fa sanatria raha hiova loko, omeko loka afindray ny foko. F'ianao no andry ny fo, ho mandrakizay ny antsika roa. Yeah. Yeah. Andao mba hiara-hira kely tsika any an-tokantrano any. Hainareo ity hira ity. Ter. Azafady harato ka nandratra anao. Be loatra ireo vy sy ditra naka. Tsy nahay ny fetena nanao ny tsy fanao. Nampirafy aho, nampijaly anao. Ireo teny marary sy ireo latsa ifonako. Fa zany bandy mety ho solafaka ihany. Ireo fakam-panahy maro loatra mamingana ahy. Izay tianao hatao, hafa ihany ranjary. Ao fa hiova tsy merina intsony aho. Tsy hoe kapay tsy tafery lakande ampijaly vehivavy. Aza faly ny hanimba sy ny hamiravira la tsinjovy ny ho avy. Aza narina mavesatra izy ireo, tsy kilalao izy aza fa diniho izay atao fa ho very lahy raha toa ka tsisy manampy. Aza miandry saina Tsy entam-barotra amidy io fa aza viraviraina No no Tsy hoe lany amamina ka ho arinao ny faikany Rendrarendra tsy ho lany fa mba saino ihany lesy baby Yeah. Ireo vehivavy natao ho fanahy Hoe afaka miaina ve raha toa ka tsisy azy Tsy sakafo fihinana ka ho atao an-drano Sao vatra mpividy mila tandremo lesy zany Le iza moa zareo no tena mozika tsy mety afaka ao am-bavan'ny olona mihitsy. Ohatry ny anisany iny azafady iny an. Azafady an, dia iafiko. Iafiko, mbola ho arahantsika eny iafiko. Aza ampijaliana indray efa efa tena efa tena any am- efa manomboka efa tena ohatry ny azafady izy amin'izao. Ah. Satria eny e, ohatrohatr'izay. Ireo telo ireo izany e, na Iafiko a, dia Aza-pijaliana, dia Azafady. Azafady moa izany efa hatramin'izay efa tsisy tsy mahalala an'iny. Fa eto aho te hiteny amin'i Njara hoe ny hiranao tena anisan'ny tena hoe tiako daholo ny hiranao an, fa tena hoe miraikitra ato amiko foana dia ilay ho mandrakizay. Tena tsy haiko fa hoy izy akeo hoe waouh. Misy tantarany e? Tantara be iny. Tantarao rangaha ho fantatry ny rehetra fa izay mihitsy ilay tiako avoaka eto amin'ity destination. Ay, tantara, tantara, tantara anisan'ny anankiray nahafinaritra indrindra anahy izy iny satria Mbola mpisipo izay sy ilay vadiko tamin'izany, nipetraka teny Andohamandry seza teny tamin'izay dia tonga tao an-trano izy indray hariva izay dia hoe izaho aho te hamoron-kira mantsy azy. Dia natao ilay izy an, dia misy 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 ohatra hoe fehezanteny anankiray haiko mamoaka azy de izy no manome anah le izy hoe inona moa ny dikan'ny tatouage amin'ny amin'ny teny gasy zay tadidiko tsara mihitsy eh. De teo zay samy nanontany tena izy koa tsy de nahay malagasy fa izy somary littéraire be tam'zay tadidiko ihany le izy hoe tombokavatsa. Zay no nahatonga an'le hoe Vatomboka vatsa ato am-poko. Ie, de nifanampy teo zay roa, nisy fehezanteny tena hoe izy no nanome anahy an'le izy hoe ohatr'izao sy ohatr'izao, de taty aoriana moa nanao mariage de mbola namoronako hira iny indray aho, surprise ho an'azy indray le latsa-paka. Le latsa-paka. Ie, le latsa-paka nataoko surprise ho an'azy mihitsy iny tamin'ny ouverture hoe Aleo indray za irery indray ny hanoratra fa mba ho an-dry ty. Dia ohatrohatr'izay ilay izy. Iza moa ny anaran'i madama raha tsy mahadiso? Jehiela. Hafahafa kely izay. Ie. Hafahafa kokoa an'i Jehiela. Maman izay. Ie. Ie. Ny ankoatr'izay ihany koa i Njara dia miandry ihany koa ny rehetra hoe hanao ahoana indray ny projet. Marina hoe efa aty amin'ny volana efa kely ihany sisa dia efa hifarana ihany koa ity dia. Araka izay ambio izay moa izany dia tena miketriketrika zavatra be dia be mihitsy izay ao. Indraindray ary ilay izy be dia be dia tsy araka hoe inona no atao projet manaraka sy ny ohatr'izay. Izay izao no namoahana an'ilay sidina ilay sidina farany teo hoe Mi-garder an'le le mitady higadona vaovao zay tamin'le sidina de hoe hi-garder an'le hoe mbola eo foana za na na tsy de hoe malaza be ary le hira fa hoe ho an'ny mpankafy mamorona an'le izy a na le tonony ary ary a de ohatr'izay. Ny projet zany tena hoe Single foana no navoakanay hatramin'izay, tena hoe single foana miaraka amin'ny clip foana fa ny eritreritray zany hoe ho avondrona anankiray mihitsy atao album ny hira hatramin'izay dia ho an'izay qualité ratsiratsy tamin'izay dia ho repriser-na, ho havaozina dia atao anaty tena hoe singa efa mahavita album roa ny hirako amin'izao a dia hisy hira vaovao koa hiaraka amin'izay tsy haiko hoe mety hanampy ana eo amin'ny telo eo angamba izay na zavatra ohatr'izay a dia izay zany tena hoe projet ngeza be omaninay amin'izao hoe avondronay anaty album anankiroa Ireo hira rehetra rehetra izay efa na tany amin'ny 2016, 2016. Ela ihany izay a. Dia efa album roa, mahavita album roa mihitsy ny hiran'i Njara Marcel hatramin'izay ka hatramin'izao dia izay no tena hoe projet anay an. Dia Be dia be, be dia be koa e. Hitantsika miandalana eo ihany. Hitantsika miandalana eo, oui. Tsy maintsy ho entintsika eto amin'ny Destination Malagasy ihany ny mahakasika an'izay. Araka ny tenenin'i Njara hoe tamin'ny taona 2016 no tena hoe io amin'izay ary Njara fa tena hoe niditra tao anatina sehatry ny matihanina. Aty amin'ny taona 2025 isika araka ny teneniko teo hoe volana vitsy sisa dia Gadona ihany koa ny taona 2026. Izay ny irariana soa hoe samy mbola velon'aina eto avokoa isika rehetra. Inona no tena anisan'ny karazana sedra? Dia inona ihany koa no entinareo hanovaina na tsy haiko na misy zavatra ovaina na hoentina hoe mbola atao mafimafy kokoa ilay fototra izany hoe Manjara Marcel Manjara Marcel. Be dia be Sedra. Ho an'ireo zandrikely aloha dia hoe ho an'ireo zandrikely izay mijery an'ity fandaharana ity mihitsy ny hoe andeha hihira, hoe hanao carrière ana mpihira dia tsy moramora io ry zalahy, tena tsy moramora io. Tena hoe tsy hoe mihirahira mihirahira kely ery ialahy. Ozy ny olona mantsy hoe mihirahira kely ery ialahy dia mahazo vola. Fa ny ao ambadika io re olona. Combat be a. Combat io. Teneniko hamerina fotsiny izao ohatra hoe 2016 à 2020 nitady ny personnalité-ko manokana fotsiny tao anatin'le mozika. Hoe identité zany e. Hoe ohatry ohatry ny ahoana ny kara-panondro mozikalinao eto Madagasikara. Tsy hitovy amin'ny ranona, tsy hitovy amin'ny ranona fa hoe io an, Njara Marcel dia hoe io izy io ary. Ohatr'izao ny ataony, inona ny instrument tendreny, inona ny personnalité ao anaty ao anaty fanoratana, inona ny mélodie mahazatra azy. Dia nisedra tamin'izay aho, tamin'ny voalohany, tantaraiko eto ilay izy, mbola nindrana olona, hiran'olona aho tamin'ireny. Soavadiany izao a, hira hira nomena namana, niaraka tamin'ny ry Kala Vazo hoe. Ie. 2016 mihitsy iny nivoaka. 2016. Dia Dina Rakotoarivelo kopa-tanana be ao lery, ao Andasy be ao lery. Mpiara-mianatra taminay tao Moramanga izany. Dia hoe ity rangahy ho eto fa any. Ok, milay be ilay izy, tonga dia tian'ny olona. Fa après an'iny amin'izay an, nandeha irery amin'izay aho. Iny mantsy tian'ny olona satria hoe niaraka tamin'izy telo vavy. Dia. Après kelin'iny amin'izay ohatran'ny somary nilatsaka, namoaka hira aho, tsisy mi-passe daholo ny hira, roa taona. Dia niteny mihitsy aho tamin'izay tamin'ny fianakaviana hoe za hoa tsy hihira intsony fa aleo tsy hanao intsony aho a. Dia zareo no niteny anah tamin'izany, raha mijery eo mamanay dia bisous be dia kofa-tanana be, izy no mbola mampijoro an'i Zara Marcel hatramin'izao. Satria hatramin'izay dia manohana anah foana. Dia za koa tsinona fa rahalahy sady vavy daholo ny ao an-trano dia ohatra dia Mamanay no niteny hoe ataovy foana aloha rehefa mbola vitako e. Izay no teneniny. Mbola tsy nampidi-bola tamin'izany, mbola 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 kely e, mbola zandry kely moa izany. Dia teo ilay sedra izany. Nisy fotoana tena hoe te hi-abandonne tanteraka mihitsy sy ny ohatr'izany aho. Fa noho ny fitiavako an'ilay mozika sy ny ny fianakaviako ni-encourager an'ahy dia mbola mbola te mbola eto aho 2025 mbola eto. Ary mbola ho eto foana satria efa nisafidiana ilay lalana dia dia tsy maintsy hametraka hafatra milay be ho anareo mpihaino sy mpankafy aho, hametraka mozika tsara be ho an'ny taranaka amam-para. Zay. Zay. Tsara noentin'i Njara ihany izay. Santionany izay an. Santionany. Fa mbola maromaro tsy ho tantaraintsika eto avokoa moa mba hoentina hatrany hitenenana ho an'ny zandry kely araka ny teneninao. Mety hoe tsy zandry ara-taona fa zandry ara-mozika ihany koa hoe hilalao hoe ohatran'ny ohatran'ny botabota be daholo ry Njara izany, ohatran'ny mandeha ary dia mandeha ary dia mahafeno ary. Tsy moramora io. Izay ilay izy e. Misy combat be tao ambadika tao. Combat be. Combat be. Ary ireo artiste rehetra rehetra ireo mahafantatra an'izany daholo. Izay indrindra. Mahafantatra an'izany daholo fa misy misafidy ny hitantara ohatran'ahy dia misy misafidy hoe ah. Miangina ve? Miangina. Ie. Ankasitrahantsika i Njara a. Hihaino mozika indray tsika. Tsy hoe hihaino fa tena hanaraka sy hankafy sy haka tsirony mihitsy a. Période an'ny grippe moa izao dia ohatran'ny mikasokasoka eo izany fa Tsy hitan'izay tsy mahay azy io. Na mety hoe mampatsiro an'azy koa ny ohatr'ireny. Ka indraindray koa tsaratsara mihitsy ilay kasokasoka kely ohatr'izao. Faly any amin'ny voie de tête ilay izy no somary hanina kely. Tsisy olana izany. Raha sakafo ilay izy dia tena niadivana mihitsy. Izaho no mpanao kasoka. Ie. Lasa anao iny sy saino ihany. Izay ny mozikantsika manaraka. Dia avy eo tsika miverina miaraka amin'i Njara sady efa mamaraparana ihany koa satria mandeha dia mandeha ny fotoana sao dia be teto Mirina. Mivadibadika am-pandriana zaho ataonao tsy matoa Fa isaorako anao aloha ny androany tsy andriko intsony indray ny ampitso Fa fitiavana tsy mety ho lany no mbola ifampizarana hatrany F'ilay hakantonao Ilay mampitafy ahy Ilay fitsikinao mamiratra e Tiako izy iny e Zay tsy atakaloko an'iza n'iza Tiako izy iny e Tiavana mandrakizay e Tiako izy iny e Ho ataoko sambatra eo anilako izy Tiako izy iny e Lasa saina be mihitsy aho e Mandinika Isaorako anao aloha ny androany tsy andriko intsony ndray ny ampitso fa fitiavana tsy mety ho lany no mbola ifampizarana hatrany eh, Ilay hatsaranao mitondra fanahy ilay fitsikinao mamiratra eh, Tiako izy iny e. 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 Sy tsy atakaliko an'iza n'iza. Tiako izy iny e. Fitiavana mandrakizay e. Fa tiako izy iny e. Ho ataoko sambatra eo anilako izy. Tiako izy iny e. Tiako ianao. Tiako ianao. Lasanao iny e. Ny amiko rehetra. Haiko tsy iza le bandy tadiavinao. Ho vera raha nantena ny momba anao. Era malala ianao tsy mba zatra ny ave. Efa zatra langolango tamin'ireo fiarabe. Haiko tsy iza le bandy no tadiavinao e. Ho vera raha nantena ny momba anao. Era malala ianao tsy mba zatra ny ave. Efa zatra langolango tamin'ireo fiarabe. Raha tsy afakela tsy ho jereny mihitsy na segondra vitsy e. Mamiratra ianao fa tsy tsara e. Tsy ho ivelany fotsiny fa ny anatinao maloto. Mamiratra ianao fa tsy tsara e. Ka mba lanjalanja aho fa mbola ho antitra ihany. Oui, yeah, oui, yeah, oui, yeah, yeah, oui, yeah, oui, yeah, oui, yeah, oh. Haiko f'iza le bandy tsy mety aminao. Tsy manam-bola aman-karena nambazana anao. Zava-bary tsara voatra nefa potika sy loaka. Maminatra mamoafady tsy faseho amasom-bahoaka Ka Rabany tsy afakela tsy ho jereny mihitsy Na hitsiriritra eo na miratry anao fa tsy tsara Yeah Woo! Eh. Madio ivelany fotsiny fa ny anatinao maloto Oh. Mamiratra anao fa tsy tsara eh. Ouh, Ka mba lanjalanjao fa mbola ho antitra ihany Oui yeah, oui yeah, oui yeah, yeah. Rabany tsy afakela tsy ho jereny mihitsy na segondra vitsy Tsy tsara na dia ho ivelany fotsy fa ny anatinao maloto mamiratra anao fa tsy tsara e. Ka mba lanjalanja fa mbola ho antitra ihany. Matsiro nama, tsy haiko hoe zay ve le efa mpankafy sa efa mpanaraka dia ohatran'ny hoe satrinao foana hoe hitohy foana ny fanarahana an'ireny mozika ataonareo ireny fa dia ankasitrahana aloha e, anisan'ny hoe manome lanja hatrany ity fandaharana eto amin'ny Destination Malagasy sady mbola hoe ravahanareo amina acoustique ohatr'ireny dia matsiro foana. Mbola misy hira roa eo hoentintsika hamaranana ny fiarahana fa hisidina anisan'ny clip izay mandeha Amin'izao ary mihodina be mihitsy. Za rehefa manolotra an'ilay hira dia indraindray aho misento foana, indraindray te hitomany mihitsy hoe fa dia nahoana loatra. Avy aiza ilay aingam-panahy? Aingam-panahy. Mbola avy aminay ihany, tao an-trano. Tao an-trano. Satria hozy izy, hozy izy ilay andefimandriko hoe ianao hozy izy ohatran'ny hiram-pitiavana sy mitantara tsy haiko any. Fa ndao ozy izy mba hanao zavatra iainan'ny gasy amin'izao, le gasy le tena hoe tena hoe miady e. Le miady amin'ny fiainana mihitsy zany. De namoronako an'iny zany tena hoe message. Tsy niraharaha mihitsy aho hoe inona ny préjugé an'olona na hoe inona ny hoe nizara angaha midepra ny toa ohatran'ny midepra be zany hira zany. Nisy Facebook nalaza be tao, tao amin'ny groupe fom tao, tompon-tanana ho an'ny lisan'ny zandrikely ao. De de hoe teo aho zany nandinika hoe le mozika anie ary angaha ataoko fampitana hafatra koa. Satria be dia be ny mozikako nampita hafatra hatramin'izay fa tsy navoakako daholo. De io zao ny anisan'ny anankiray an. Anisan'ny anankiray tena hoe avy ato am-poko ilay izy hoe misy olona kay miaina an'izao, misy olona miaina an'izao a, dia andao ho tantaraina ilay izy. Andao ho tantaraina dia andao omena courage ireo olona ireo hoe eh misy toerana ho anao ange eto e. Ohatran'ny hoe midona kely ohatr'izany ilay izy hoe eh. Aza, fa maninona ianao manao an'io, misy toerana ho anao eto, mitsangàna dia ndana, dia ndao, andao hihazakazaka, dia ndao hiara-hihazakazaka, dia ndao hiady amin'ity fiainana ity fa inona no mahakivikivy eo, inona no, zay, zay ilay hafatr'ilay hisidina. Zay ilay hafatr'ilay hisidina. Maro be koa ny tanora, ny tanora izany tratran'io dépression io amin'izao, dia izay mihitsy no voiziko hoe, Hoe tsapako ange le izy e, tsapako le izy de zay le hafatra tiako tiako ampitaina aminareo hoe tsy irery ianareo, tsy irery ianareo an, fa mbola eo zay, mbola eo aho manome courage sy ohatr'izay. Mety hoe le manana finoana iny zao, le tamin'ny hira tamin'ny voalohany teo, iny an, Tena tsy latsaky ny olona efa ho zato angamba no nandefa message anah sy nivantana niteny nivantana hoe nanavotra anah tamin'ny fiainako iny hiranao iny. Tena sensation ana zavatra zavatra tena hafa mihitsy ny henonao rehefa hoe hay ve mitondra zavatra ohatr'izany le kanto ataoko e. Tena be dia be a! Na namako namako tsy mifanena anahy tsy haiko herintaona angamba dia tonga avy any lery tena nanao dépression aho ity fa nihaino an'ilay manana finoana fa tena avotra. Ohatran'ny tsy teo nitsangana haingana. Oui. Dia zavatra ohatr'izay koa izany no tiako ampitaina amin'ilay hisidina. Dia manomboka mipasy moa izany ilay hafatra amin'izao dia merci be anareo mpankafy foana manome hery ho an'ny mpamorona. Fa raha tsy teo koa zareo tsy Tsy ohatr'izao e. Tsy ohatr'izao e. Tsy tsy tsisy dikany ny kanto atao. Tsisy dikany. Ie. Mamaraparana antsika sy Njary, voateny teo foana Andefimandry, voateny teo foana i Madama fa tohizako kely amin'izay ilay fanontaniana satria rehefa eto amin'ny Destination Malagasy dia mba misy resaka kely ihany koa mety hoe tsy dia mifandray be amin'ilay resaka mozika fa mba hoe ny fiainan'i Njara manokana mihitsy hoe en tant que papa, iny moa efa nohentsika ihany tamin'ny interview manaraka fa ho anao i Njara ve ohatran'ny hoe ohatran'ny hoe adaladala be izany fanontaniako izany fa ilay fanohanana eo amin'ny mpivady samy mpivady na dia tsy voatery hoe miseho ary. Ie, tena ilaina be mihitsy ilay fifanohanana entre ny le complicité entre ny olon-droa zany e, le couple e, satria tsisy dikany tsisy dikany raha ohatra hoe tsy inona fotsiny no nanambadiana raha tsisy an'izany. Ee, dia Omen-danja be fotsiny ny inona moa izany ny fihainoana ny tsirairay sy ny ohatr'izany, mifampihaino sy ny ohatr'izany. Dia tena ilaina, surtout amin'ilay place misy anay an, tena indraindray moa za saro-piaro hoe izy ity maka sary ity sy ny ohatr'izany, fa efa efa noteneniko hatrany amin'ny voalohany ohatra ny anahy izao efa noteneniko hoe io asako io aloha amin'izao an, dia mila manaiky an, dia hay ok d'accord. Zay no de misy fotoana ary mandeha lavitra be Ambositra e, Ambatondrazaka sy ny ohatr'izany, tsy tsisy olana sy ny fa zay zany e, zay zany mipetraka le hoe base de confiance sy ny tariny, tena ilaina e, ilaina zany le fifan- le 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 fifanohanana ohatr'izay, surtout amin'ny place-nay moa zany. Tena. Na ireny clip misetrasetra ireny ary efa tsy mampaninona anazy intsony amin'izao Tsy mampaninona. Tsy mampaninona. Za moa zany tena tia an'ireny clip misetrasetra ireny mihitsy aho satria miala amin'ilay mahazatra le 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 fahitan'ny olona hoe ery amoron-drano dia eny amin'ny piscine dia any fa mba maka aingam-panahy hafa mihitsy. Dia ohatr'izay daholo ny clip-ko avy eo, tena hoe hitady hitady aingam-panahy hafa mihitsy e. Ie. Ie. Ny mahatonga manontany an'izay fanontaniana izay manko satria maromaro ihany koa ny artiste raisiko eto an, dia ny artiste sasany tena miteny mihitsy hoe ny madamako na ny ramoseko tsy dia pour anà loatra amin'ilay mozika atao nefa mbola miaraka tsara ihany dia any no tiako hatongavana tao anatin'ilay fanontaniana fa Any na pour ka. Pour izy. Efa pour izy dia pour aho. Eny e, nanaiky ihany koa izy matoa niditra e. Ie. Ie. Inona ny hafatra anjara hoentintsika hamaranana ny resadresaka satria mbola misy hira roa ihany koa hanomezantsika fahafapo an'ireo mpijery ny hafatra. Oui. Ny hafatra moa izany ho an'ny zandrikely teo foana averiko e. Hoe tsy moramora ny mozika ry zalahy an, tsy Misy fotoana malaza vetivety fa aleo le mipetraka ho an'ny taranaka, mipetraka, mozika mipetraka ho an'ny mametraka hafatra ho an'ny fara aman-dimby. Zay moa zany ny safidiko ny ahy fa samy manana safidy ny tsirairay a. Ohatra hoe hanao commercial de hoe zavatra éphémère no tadiaviny a, sy ohatr'izay. Samy manana ny safidiny. Zay ny hafatro ho an'ny zandry kely manao mozika, tsy moramora io ry lerony fa ataovy aloha dia ao mahita anazy. Dia ao mahita azy. Oui, dia ao maka lesona be dia be ohatran'ny ohatranay. Dia ho an'ny mpankafy an, merci be foana ho anareo. Eo foana ry zareo. Eo foana ry zareo. Tena hoe eo foana ny mpankafy Njara Marcel hatramin'izay ka hatramin'izao. Hatramin'ny 2016 ka hatramin'izao, 2025 izao mbola teo foana nareo dia aza miala e. Nanolotra kanto milay be ho anareo foana Njara Marcel mandra-patapitry ny fofony aiko. Zay mihitsy angamba izy ity e. Tonga dia ataontsika an'izay ho lambana koa fiarahana ry mpankafy a. Ny programa rehetrarehetra dia ho hitanareo ao amin'ny pejy Njara Marcel na ao amin'ny TikTok Njara Marcel na ao Instagram Njara Marcel daholo. Ie. Réseaux sociaux efa misy anah daholo amin'izao an. Inona koa? Dia merci e. Mankasitraka ny record sy ny destination malagasy bisous be. Mankasitraka fa ao anatin'ny inona moa ilay misy an'ilay mouchoir? Mouchoir sa mouchoir? Ka zay mihitsy, mihira iny ao izy. Aza ampijaliana. Aza ampijaliana. Mouchoir iray nombany ety niany. Misy tantarany koa iny mouchoir iny Misy tantara iny koa fa tanana be ho an'ny zo an'ny zo. Ho an'ny zo an'ny zo raha mijery. Tantara kely hoe Njara ilay izy mialohan'ny hanarahantsika an'ilay mozika. Nanao an'ilay cover ny Aza ampijaliana izy tamin'izay Tamin'izay nanao an'le loko iray iny tao an-trano dia za hozy izy mba hanao an'ity cover anao ity fa tena tiako be le hira. Hay, alefa aza akia fa tsy maninona. Dia miresaka miresaka eo amin'izay zay dia hoe fa naninona koa tony natao mouchoir fa tsy natao mouchoir fa tsy mba mouchoir e. Azo mirina any izy. Dia teo amin'izay ny nama dia Manongo tena aho taty aoriana dia gasy ange hoa zany ry Joanne e, resaka resaka fanononana gasy agasiana le mouchoir, avalony tsara ilay mouchoir, mouchoir, hum me be daholo zay tamin'izay, ao ara ao ara fa atao mouchoir amin'izay le izy, ao fa atao mouchoir. Ok. Mankasitraka, mankasitraka an'i Njara Marcel sy ny ekipa dia mankasitraka rehetra antsika rehetra ihany koa nanaraka an'ity fandaharana ity na teto amin'ny fahitalavitra dia aza adinoina ihany koa ny manaraka ny pejin'ny Record Madagasikara fa dia afaka arahanao ato anatin'ny pejy ihany koa ity fiarahantsika miaraka amin'i Njara Marcel ity fa ny tena hamaranantsika azy dia hanaraka an'ilay afiko sy ampijaliako tsika. Aza ampijaliana. Aza ampijaliana. Oui. Aza ampijaliana. Aza ampijaliana. Ao anatin'ny Petaka anona ny be hafatra. mihitsy fa Izay indrindra. ao anatin'ny tononkira ny hafatra e. Dia araho tsy tapaka hoa. Araho tsy tapaka. Ie. Zay ary fa dia mirary soa antsika rehetra dia Merci be Mirna. Mankasitraka. Merci Record. Eo foana. Eo foana. Okay. Ndao ary. Sûr. Madiditra fiakanjo mandona fijery Mba faniriako loatra raha ianao irery Revin-gara ihany ny hafa ianao kosa aloha dia kanto Ampidiro ny akanjo f'ianao efa misy miantso Madiditra fiakanjo toa tsara fijery Efa namboariko ny foko ianao tsy hanary Revin-gara ihany ny hafa ianao kosa aloha dia kanto Oh yeah Atiro any akanjo mba raiso izy f'efa miantso Ranomasom-pifaliana ny amin'ny fahazamany ahy Ekeko izaho tsy tompon'ny fampindrana Ianao tsy mandeha tokana fa misy anazy marary Ranomasom-pifaliana ny amin'ny fahazamana ahy Ekeko izaho tsy tompon'ny fampindrana Ianao tsy mandeha tokana f'efa misy anazy Alefa hiafiko Ozazinge aza atao an'io zao Kiala ratsiko iny e fa tafalatsaka loatra aminao Ozazinge aza atao an'io zao Kiala ratsiko iny e fa tafalatsaka loatra aminao tsy mandeha tokana f'efa misy anazy. Marary e, ranomasom-pifaliana ny ahy. Ekeko izaho tsy tompony fa mpindrana ianao tsy mandeha tokana f'efa misy anazy. Aleo fa hiafiako. Oh zazinge, aza atao an'io sao. Mikala ratsiko iny e, fa tafalatsaka loatra ny anao. Oh zazinge, aza atao an'io sao. Mikala ratsiko iny e, fa tafalatsaka loatra ny anao. Oh zazinge, aza atao an'io sao. Kiala ratsiko iny e, faraparafao any foko aminao. Hey, nandalo teo izy androany. Hey, tsy nametraka hafatra fantomany. Oh, eh, oh, oh. Noratrainy mafy kosa hono ny fony. Dia lasa izy nandefa tsy nijanona intsony. Dia lasa izy nandefa tsy nijanona intsony. Dia lasa izy nandefa tsy nijanona akory. Mouchoir iray no mba nentiny ahy, tsapako hoe voadona mafy ny ady fanahiny. Mouchoir iray no nameko azy, toloko sy alahelo tsy mba vazivazy. Mba asa-pijaliana moa lesy izy iny, be mpitsiriritra fa elan'ny mba tiany. Aza-pijaliana fa tsy fanahiny, maro be ny maniry azy fa ela no hiafiany. Aza-pijaliana moa lesy izy iny, be mpitsiriritra fa elan'ny mba tiany. Tsy te hijaly intsony fa tsy fanahiny, maro be ny maniry azy fa ela no hiafiany. Tandremo leso any anarany-masom-behivavy anivon-ka manody. Lay ditrany alako salesy mba ferana. Tany elam-pona mpitonio ny fony. Tandremo leso any anarany-masom-behivavy anivon-ka manody. Lay ditrany alako salesy mba ferana. Tany elam-pona mpitonio ny fony. Nitanondrika natsiaro resy izy hoe mangitiano ny fiainana tany. Mandiniha ataovy lesy semba mety tsy ho zakan'ny larany todin'izany. Nitanondrika natsiaro resy izy hoe mangitiano ny fiainana tany. Mandiniha ataovy lesy semba mety tsy ho zakan'ny larany todin'izany. Oh oh oh. Oh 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 eh. Fa asa-pijaliana ho lesy izy Be mitsiriritra fa eran'ny mapina. Asa-pijaliana fa tsy fanahiny. Maro be ny maniry azy fa eran'ny mapina. Asa-pijaliana ho lesy izy Tsy te hijaly intsony fa tsy fanahiny. Maro be ny maniry azy fa eran'ny mapina. Aza-pijaliana mbola sisiny. Be mpitsiriritra fa ela no mba tiana. Tsy te hijaly intsony fa tsy fanahiny. Maro be ny maniry azy fa ela.